Sikaritra toka. Misotranao zahay ry Andriamanitra resahana kafanamasina no ny fitiavanao sy ny famoramponao mahazo isantelo volana voalohany eto amin'ity fiangonana loterana malagasy eto Quebec ity. Misaotra satria fanomezana avy aminao zany. Misaotra satria na dia mpanota sy mendrika zahay dia mbola mianao tombonandro hiaona aminao hihinana sy hivelona ny teninao ary andray ny fahatsaranao rehetra amin'ny lafiny rehetra mandritra n'ity fotoana izay atokany fitandremana eto Montréal ity hanomezam-boninahitra anao. Mpio ny fampianarana ho feno ny herinao sy ny fananao ary ahatonga mpanompo mahatoky hatramin'ny fahafatesana ka izaranao Kristy amin'olona rehetra. Misaotra Jesosy, amen. Andaharana lahatry ny komite ny fitandremana hampianarako androany dia ny homiletika loterana na ny fomba fitoriana ny tenin'Andriamanitra na ny toroteny loterana. Havana tsara, toroteny loterana no hampianarana eto. Raha voaresahana ny toroteny loterana dia tena manana ny mampiavaka azy izy, tena manana ny mampiavaka azy izy ary sarobidy ny ahaizana ny fehisarany zany a na mampiandry mampiomana na mitanorana kristiana rehetrarehetra moa zany, satria tsy mipiandry sy mipiomana ihany ny toroteny fa ny kristiana vita batisa dia afaka ny toroteny avokoa. Angatana zany raha mba misy mahita ny famaritana zany mba vakiana azafady dia mba atao mafy famaritana. Famaritana ny toroteny dia fandikana ny teny vika hoe omilia na keroso na de mizome izay midika hoe mitokony vavomahafady manosera bonne nouvelle na manambara ny fidazantsara evangelize na manambara tenin'Andriamanitra proclame la parole de Dieu na mitondra ny fanjakan'Andriamanitra proclame le royaume de Dieu teny zany raha faritana tsotra dia fitoriana ny filazantsara, fitoriana ny vaovao mahafaly, fitoriana ny tenin'Andriamanitra na fanambarana ny tenin'Andriamanitra ary ny ivony zany dia ny famonjena izay vitan'i Jesosy
teo amin'ny azo fizaliana. Fisasam-pahasoavana izy io na moyen de grâce hoentin'ny fanahymasina mitory ny filazantsaraka ny mpitory amin'izay fotoana izay dia olona ampiasain'ny fanan'andriamanitra, ampiteneny ny fanan'andriamanitra. Ary zany toriteny zany dia isikendrena hampibebaka, hampiorona finoana, hampitombo ny finoana, hampaharitra ny finoana. Jesosy dia niteny amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andiny fahavalo tamin'ny apôstôly ka hoy izy: azo ery ianareo amin'ny lasan'ny fanahy masina aminareo ka ho vavolombeloko eto Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatramin'ny farany tany. Zany hoe ny apôstôly nandray ny fanan'andriamanitra dia tsisy mission voalohany natao afa-tsy ny fitorina ny filazantsara, fitorina ny tenin'andriamanitra. Ary zay no voalohany amin'ny misiona ny fiangonana na miasa ny fiangonana dia mitory ny tenin'andriamanitra. Ny zany tsy mitory fahagagana zay hita amin'izao fotoana izao moa surtout a Madagasikara na atiko azy za de mahare na Antora Rivera na eto a dia kitin'le mpanao fahagagana ny andro ny fiainana anankiray dia midaraboka ao a dia io mitoriny. Ny antsika tsy zay, mety afaka mijoro vavolombelona ny manana fanomezam-pahasoavana, fa ny antsika dia kristosantrika ny toriteny, zany hoe ny famonjena zay vitan'i Jesosy, ny filazana tsara ny famonjena amin'i Kristy Jesosy, io no toriny. Raha atao teny tsotra fo ara tsy tsy famaritana ity, fa famaritana famitinana ny toriteny dia zao: mizara Jesosy ho an'ny poa. Rosika ny toriteny loterana koa dia toriteny biblika. Atana amin'ny raha misy mahita dia mamaky io toriteny biblika io. Teny biblika, prédication biblique en teny français. Isan'ny fanevan'ny Martin Luther ny hoe sola scriptura, zany hoe io soratra masina io no fahefana faratampony amin'ny fiangonana, io no fototry ny fampianarana, io no fototry ny toriteny, ary io koa no fisipiky ny toriteny fampianarana na ny fitondrantena kristiana. Ka noho izany dia ato ihany no hanovozana ny toriteny loterana. Iza n'iza mpiandry na mpioma na kristiana, i toriteny dia tsy maintsy sokafana amin'ny baiboly. Na dia misy teolojianina mahay aza any dia tsy azo atao ny hoe araka ny teniny Karl Barth ao amin'ny boky mitondra lohateny hoe, na misy boky loterana koa aza manampy ity baiboly ity, tsy azo akana loharano sy fototry ny toriteny zany, fa ny baiboly irery any ny an-tanana miaraka amin'ny fiomanana, ary texte ao amin'ny baiboly notoriana, fa sisy texte hafa na misy texte hafa ivelany, baiboly irery any ny loharano anovozana ny toriteny, ny fampianarana, ny fitondrantena. Fa raha ivelany zay dia everina ho hevitry olombelona ihany. Ny antony dia soratra nomeny ny sendrimanin'Andriamanitra ity amin'ny teny français de la Bible est infaillible.
sy mety diso izy satria avy amin'Andriamanitra ary teo ambany ny fitarian'ny fanahy no nanoratana izany baiboly izany manontolo. Ny toroteny mitarana koa dia toroteny kristocentrique. De mangataka amaky an'io a toroteny kristocentrique io na prédication kristocentrique. Kristocentrique ny toroteny luterana zay hoe manana an'i Jesosy ho ivony ary Jesosy ho maty sy nitsangana tamin'ny maty zany ivony zany. Fa raha isorona amin'ny baiboly hoe Martin Luther zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany dia foana ny baiboly. Raha isorona amin'ny fivavahana kristiana Jesosy nitsangana tamin'ny maty dia foana ny fivavahana kristiana. Fa io ny fototra iorenan'ny fivavahana kristiana, fototra ivelomana, alina ivelomana, fo mamelona azy, loha mitarika azy. Ka raha isorona ao amin'ny toroteny zany Jesosy maty sy nitsangana tamin'ny maty zany dia tsy toroteny loterana intsony, toroteny loterana. Fa io no loharano sy fototra ny toroteny arivony toroteny. Tsy voatery anefa hiteny Jesosy maty sy nitsangana tamin'ny maty ianao fa mety ny asana tao amin'ny Jesosy no atao no toriana arak'izany na ny fomban'i Jesosy na ny toetran'i Jesosy na ny famonjehany vitan'i Jesosy dia angona ny toroteny kristocentrique. Ka na testamenta taloha ny toriana dia tsy maintsy misy fahatanterahana amin'ny testamenta vaovao ao amin'i Kristy Jesosy. Na testamenta taloha dia tsy maintsy tanteraka amin'i Jesosy. Sarosarotra ihany ny eritreritra toroteny loterana tsy mitonona anaran'i Jesosy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Misy any aloha olona fantatra manao an'izany fa saingy sy toroteny loterana izany. Fa ny antsika ny testamenta taloha dia tanteraka amin'ny testamenta vaovao izay tanteraka amin'i Kristy Jesosy. Izany dia ho profesika fa Jesosy maty sy nitsangana ny maty no ivon'ny toroteny. Korintiana voalohany toko voalohany andinika fahatelo amby roapolo tsy ao anatiny takelaka io mialatsiny fahadiny. Korintiana voalohany toko voalohany andinika fahatelo amby roapolo mba misy mamaky amin'ny baiboly azafady atao mafy misy io. Dia misy koa mijery ny korintiana voalohany toko fahadiny ambin'ny folo andininy fahaefatra ambin'ny folo. Korintiana voalohany toko voalohany andininy fahatelo amby roapolo fa izay kosa mitory amin'i Kristy voahomby tamin'ny hazo fijaliana dia fahatafitohinana amin'i Jiosy ary fahadalana amin'ny jentilisa. Saora toko fa zahay kosa mitory an'i Jesosy voahomby tamin'ny hazo fijaliana. Un Corinthiens 15 14 korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo andinika fahatra ambin'ny folo. Raha tsy nasangana Kristy dia foana ny inona ozy teo? Foana ny toroteny, io ny tena tesika ampitaina. Foana koa ny finoanareo. Zany hoe raha tsy misy ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty ny toroteny dia foana satria ny fahatanterahany famonjena izay ao amin'i Kristy Jesosy. Toroteny pneumatologika na prédication pneumatologika ny toroteny loterana vakina akeo azafady. Toroteny velona dia toroteny tarihan'ny fanahy masina fa raha tsy tarihan'ny fanahy ny tory dia toroteny maty izany. Izao ny teny Jesosy manamarina izany. Loka toko fahefatra ny fahavalombefolo. Ny fanahin'i Jehovah no atoamiko satria nanositra ny toroteny somafaly amin'ny malahelo izy naniraka ny tory fandefasana amin'ny fatotra izy sy fampahiratana amin'izany anafaka izay nampahoriny. Asan'ny apôstoly toko voalohany andinika faha fa azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloka an'i Jerosalema sy Ranjodia sy Samaria ary hatramin'ny faranytany. Saora toko tsy
tsy azo sarahana amin'ny asan'ny fanahin'andriamanitra ny fitoriana filazantsara. Raha tsy ny fanahy no mampiteny ny mpitory dia tena maty zany. Ho Martin Luther zay lazainy amin'ny teny latina hoe verbum vocale, miteny kanefa tahaka ny fanahin'ny fariseo ihany. Ity finena ity Jesosy manaza amin'olony fa ny fony kosa lavitra. Ny olona ampiteneny ny fanahy dia tahaka ny apôstôly fa izay rehefa nylasany fanahy ny asan'ny apôstôly toko faharoa, nitoriteny ry Petera sy Jaona olona telo arivo mibebaka indray any. Toriteny velona amin'ny teny français dia prédication dynamique puissante vivante, prédication qui vivifie. Zany hoe toriteny velona misy aina, misy fiainana ary manome fiainana. Azay ihany no asa ny tenin'Andriamanitra, asa fananganana ny maty amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy. Zay no maritana azy fa nitoriteny loterana tsisy fanahy masina, dia zay mahatonga toriteny hoe tario ny fanahy masina, tario ny fanahy masina. Fa zany fanahy zany no afaka mitondra ny teny velona ao anatin'ny fon'ny olona, ary ny fon'ny olona zay manaiky idiran'ny asan'ny fanahy koa no velony zany tenin'Andriamanitra izany. Ka n'izany dia mila mangataka an'izany mandrakariva ny mpitory, hitatsika ny amin'ny mpitory teny sy ny mpitory teny rehefa avy eo. Raha izay ny amin'ny mpitory teny loterana ny famaritana azy, ny maha fototra iorenany sy fisipoka ny feny loterana, ny mpitory teny loterana ny Baiboly, ny manana ny Kristy ho ivo ny mpitory teny loterana, manana ny hery avy amin'ny fanahy mamelona azy ny mpitory teny loterana, ka mitondra fahavelomana amin'ny ahy. Raha izay ny famaritana, dia inona kosa ny atao hoe mpitory teny? Zay ndray zany dingana faharoa zay isika. Inona kosa ny amin'ny mpitory teny? Fitinina moa fa lavabe a, ngamba herinandro mianatra ny tira ny tena marina farak'izay malaky. Fa ho anay izay nianatra ny tony dia amam-bolany maromaro aloha ny anarana anazy fa tsy herinandro. Ka tana mora misy mahita mba mamaky ny mpitory teny. Mpitory lavatra avy amin'Andriamanitra, mpitory ny filazana tsara, ny mpitory teny dia tsy maintsy olona fitabatisa amin'ny anaran'iray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Ny mpitory teny dia mitondra ny teny somary hafenimbery sy fahefana avy amin'ny fanahy masina mba hampibebaka sy hampitombo ny finoana fa volombelon'i Kristy araka ny voalazan'i Jesosy ao amin'ny asan'ny apôstôly voalohany andinyfahafahana hoe fa azo ery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Hiraka sonon'i Kristy 2 Corinthiens 5:20 fa nasin'ny tany sy fahavavana Matio 5:15-17 epistily velona novakian'ny olona 1 Corinthiens 3:13-13 olona efa nahazo manaikona ka dia mizara manaikona fianarana ho an'nyino ny mpitory teny môdely amin'ny fiainany manontolo fiteny fitafy fihetsy asa sy ny sisa Timoty 1:14-18 olon'ny finoana fanetreteny manana ny fitiavan'i Kristy Jaona 2:14-18 Korintianina 5:15-17 olona miara-mandeha amin'ny Kristy Filipiana 2:14-17 Kristy mitondra ny mpitory teny fa tsy ny tenany Jaona 2:18-19 raha ratsy ny fitondran-tenany mpitory teny dia matsatso ny teny entiny toy ny tantety antanany boky noho izany dia tokony ho masina. Saotra toko mazava ny famaritana mpitory ny filazantsara ny mpitory teny, mpitondra afatra ny mpitory teny, iraka solon'ny Kristy ny mpitory teny, miara-mandeha amin'ny Kristy ny mpitory teny ary epistily velona ho vakian'ny olona ny mpitory teny. Raha rasy ny fitondrantena mpitory teny dia toy ny olona boka anankiray fa fenonana ny tanany dia mitondra tantely izy a, dia omeny anao le tantely sady mifangaronana mifangarony raha ohatra karaha dia ihinana zay anao satria mamy tantely sy hihinana ianao
zany hoe ianao aloha ny vao mitsangana ety aloha mpitoroteny dia minomarina anahy ianareo fa ny mpiaino rehetra dia manao an'izao mba hitoroteny ho indrindra hoe fitiavana notorinao efa maly anao ny ady tamin'ny kristianna miaraka aminao dia ilaza ve ianao fa ahombo ny toroteny ataonao zany hoe ny toroteny ny mpitoroteny dia tahaka ny teniny paoly amin'ny timoty hoe aoka ho fianarana ho anomina ianao ay ny tanora tsara moa io hoe amin'ny fahadiovany amin'ny fiteny amin'izao hoe amin'izao amin'izao iraka solon'ny kristy inona moa ny iraka ambasadera ny dika ambasadera ny lanitra zay mpitoroteny ny iraka dia sady tsy mampitombo no tsy manala amin'ny zavatra nanoraha anazy fa peteratra zao na dia zao no ambarany hoe zay hitan'ny masonay reny sofinay ny sapainy tananay no ambarana tsy manala na mampitombo ny mpitondra afatra fa zay ananana no zaraina izara jesosy zay famaritantsika tamin'ny voalohany ny atao mitoroteny dia mizara jesosy dia eritreritra ianao fa izara jesosy nefa ianao tsy manana jesosy raha misy zanako zao milaza amin'ny zanako vavy matoa hoe meko $1000 na manaka raha pi tsy fahazamatahatra fa misy amin'ny kontiko ao tonga amin'izay raha piso teny ny zanako hoe aiza amin'izay le vola data ohatra tsy misy anaka io no atao hoe mpitaribato vilambava hafa ny zavatra toriny nefa ny fiainany mietreeko de mandinia teny hitoro fanetre teny anao efa anao frere hitoro famelany teny ka anao nefa famelana sy famela hitoro nyolo anao mazoto mamaky ny ten'andriamanitra sy nyvelonam anao ara-tsy mamaky akory zay no atao hoe mpitaribato vilamafo manahirana nyty mpitoro teny ty modely iraka solony kristy zany de tandrina mpitoroteny zany tsy midika hoe de tena anjely lasaka tany mpitoroteny io ka tsy misy diso na ankely ary ny fiainany manontolo tsy andriamanitra io kosa aloha e zany ny mpiaino dia afadisao ny mpiaino koa raha vao mijery olona anakiray dia raha vao misy toetrany tsy azo azy sasy mimainy toroteny alaki ho jesosy tamin'ny mpianany izay lazainy ireo farisea reo dia ino ihany raha mety mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra fa zay atao zay manaraka zay atao tokana ny modely par excellence de jesosy irery any kanefa na zany dia mezaka ny mpitoroteny ho modely amin'ny fiainany manontolo vavolombelon'ny kristy iraka manaraka ny fomba atao ampitorena ny ten'andriamanitra fiteny sika farak'izay fo izy a dia mba isy fanontaniana roapolo minitra na 15 minita farafahakeliny vakiny eo azafady eo ampitoriana ny ten'andriamanitra inona ny atao mpitoroteny reo anatiny sokazany ampitoroteny ihany zany inona ny atao mpitoroteny ampitoriana ny ten'andriamanitra tsy fanao ny misalasala ny amin'ny fahamarina ny voalaza ao am-piaroa ka milaza matetika ny hoe angano fa ny mpitoroteny dia olona mahazo toky ny fahamarinany soratra masina ny mpitoroteny dia tsy maintsy mamantatra ny momba ny mpiaino azy ny fahaizany ny voaintelektoel finoana oetsaina oekarena ny voatovia tsy maintsy fantara mpitoroteny koa ny contexte sosialy politika ekonomika historique religieux culturel sy ny sisa atao tsotra antony ary mazava ny toroteny sotra ataoko ny teny dia tsy atao moramora loatra misy lavo sady ranjany ny rangah io fa na mibalarana voalohany ety ianao sahirany ianao miaino anazy dia hoe za tiaranga lavabe sady ranjana amity morangasy mante mafy hoe mitsara fa misy raha izay somary fohy fa zany teniny zany a
tena varotra varatra mipoka moa nandraindray rasy milazanay varatra mipoka fa tena ma tsy atamora loatra tsy atamafatra fanahy manokana de mangataka am' jesosy afa za zany mafy be ny finofiteniko na zavatra tokony moramora de miady faritra am' jesosy mafy mba ataovy antonony jesosy fa miakatra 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 atao antonony tsara ny fitenenana. Misy mpitoroteny de nanomana izy satria resantsika fanomanana ary hoy jesosy taminy tsy zay na misy le ratsy mibeboka ianareo de ole voniko ianareo no zany ry avana ianao zay manatrika io izy manatrika le ianao zay manatrika io no zany mila mibebaka jereo tsara fa ny maso de mitondra nyheriny fanahzana jera tsara misesra nyvoaka mitondra ny didi folaviana izy tena hitany zanakisely misy ny famirapira finyandrina ny olona mitombo de mifanatoka tsara mpiaino mitaloko ny maso mijery ny fanomanana jery ny mpiaino jery ny fanomanana jery ny mpiaino amin'ny teny frantsay sy mba ho suspendu à telève ny mpiaino zany hoe voasitona tsara zany izy jerenao tsara risy raha vao tsangany eto ianao de tokony manomboka mijery ato ianao hitanao tsara misy masony izy rehetra fa sy vao tonga eto anao de maato na vao manomboka mihirandeny farany mao miakatra resantsika rehefa vao manomboka mitsangana eto ianao tsy eto anao vao ijerijery gauche droite eo fa misery ny mpiainanao. Misy olona misarasara angamba ry avana tsatrana marina amin'ny tena zavatra anisy tamin'ny ity za aloha de ohatrany tsy de tena sy ny olona mpitoroteny dia infaillible ny baiboly any tsy mety diso zay filaza lotera azy aza sena angamba aza sena mety ho fa tena sur certain ianao amin'ilay tenyandriamanitra fantarina mipiaino azy ny momba azy manontolo de miteny arak'izany na fiainany na ny tetemponoany na ny zava-misy vonitrara vetivety tsy mitsara lay olona akory na miteny direct anaran'olona am'izany fa mila mamantatra mba azahoana amizara miteny tandrify azy dia tsara tonga aloha telopolo minitra alohan'ny fanomboana ny mpitory indraindray misy olona dia anjara nytoroteny amin'ny fotoam-pifoazana izy indray nytara raha manomboka amroa de tokony amray sasany defa tonga mpitoroteny raha manomboka amsivy maray ny fotoana lahady amy varo sasany efa tonga mipetraka amy vavaka tsara tony ianao fa raha vao kropakropaka efa ira alohan'ny toroteny de manontany eo izy nyo mata jesosy de mata jesosy de raha e daholy misy andranan-tsainao ary nampiaino anao ary hoe manao tokototo ty rangaty izy ny tokony anjara toroteny zao vao tonga olona nge mora idiranydeh voly jerevana amin'io kolonakanjonao ary efa misitrika amy tapany ery miakatra ery tratra ny gripa de sasany mivoaka aty ny ranozavatra mivoaka mitakoraka aty tsy voafa kropakropaka ianao atyandafy moa sika tena tratra nyty temperatura moa isakany tya de tratra ny gripa isanano mila miomana tsara tony tsara tsy mahadisy misy ny vehivavy nge mitondra fitaratra io jereny tsara fa raha vao misy zavatra malotokely mipetaka amin'ny orona hoe de izy devoly jereo mpitoroteninareo fa misy zavatra amin'orona eo io de rava le mitoroteninao noho zavatra kely tsy fitandriamanao na nykorinakanjonao nyfolotra kely a noho zany tena mila miomana tsara na fitao na sesy na fitafa na inona na inona de tena vonona tsara de vavaka natao rehefa tonga aloha ianao de mitony tsara ialana za zavatra mety manabataba eo ampitoriana koa dia tsy de tsara loatra mampiasa fanondo fa mba aleo lasa tanana dimona nampiasaina na efatra fa raha vao lasa mititoe olona na tsy manaza olona indraindray indraindray mba variana ihany anao mety manao fanondo fa mitsabo koa dia le zay ny amin'ny mpitoroteny a zay idiresika ihany fiomanana rehefa avy eo a fa mandroso ny fotoana dia ny mpiaino ahoana kosa ny amin'ny mpiaino de mangatana misy mamaky zany fady
vokatra tsara amin'nytolotena dia nata nyzavatantena toloteny nytoloteny ary ny mpiaina nozara roa mpiaina zay torisa na kristiana ny mpiaina ao am-piangonana dia misy pasitena ao ireo tonga am-piangonana satria fomba ny olona malakaza na fomba fosany no atonga am-piangonana amin'ny olona sivilizeny vava manaja ny jesosy amin'ny bokotra sy fiakaran-dalatsia fotsiny matio tofadinofonaoabay tsy mahita ny karonozany fahotana sy ny asarobeofanjanaaesa ao ireo tovaoam-piangonana ny miaino namande mampazana fotsiny fa tsy mieritra ny tenany tany tsy nytenin'andriamanitra mbola tsy mahafoy ny filaminoa fa azarandavaka atitioda notiny na dia fantany aza nomba fahotana sy ny famonjena voagezany fiainaina izaoamin'izao fiainana izao aryoka tofavaro ny fahitatra trapoatra mafo ao kosa ireo vonanandray amin'ny fo ary manaiky aitsy ny tenin'andriamanitra manana fovaovao tentolo'ny fanahy masina ioka tofavarovony fatrany fo ary kofitiana voalohany fahina nyfo sora topo raha nytoroteny zany dia misy nytoroteny amin'ny jetrisy mbola homen'ny mpampianatra anareo ny tafaka masina tsy resahako iny fa torotena am-piangonana ny anarantsika androany hafa manokana misy ny atao hoe toroteny amin'ny tafaka masina amin'ny jetrisy mbola koro manaraka iny avenantsika io fa reo fitazina mpiaino anaky telo reo fataranao amin'ny mpiangonana rehefa mitory tsy izy rehetra kory dia tsy manam-pinoana ka ho singenao itsika misy ava dia tena sisy finoana fa misy koa zay ampitomboina finoana zay fa misy finoana zay verina tena mbola tsy mafefanao am'izao tontolo zao dia tarinao hiala tanteraka ary mbola misy misarasara zarainao anakireo tokotelo reo tokony ho hita ao anatin'ny torotena avokoa zany ny fiheveranao ny mpiaina zay mbola mandeha ampahazarana fotsiny ny mpiaina zay mety mandray ihany fa sy de tena fa misy ny tena efa babo ny kristy zay mila mpahirezina amin'ny fanolorany tena feno zay atao dinanao ao anatin'ny toroteny zany ny manara ny fikendrena amin'ny toroteny iny ary nykendrena amin'ny toroteny akina zafaty fikendrena moa zany na vokatry ny toroteny iny na vokatry ny toroteny kendreny ny toroteny na rehefa tsara ny toroteny dia inona ny vokatra ny toroteny dia voalohany aloha ny ampibebaka na efa mino na mbola tsy mino mila mibebaka ary io nanomboan'ny toroteny jesosy ny bebaina rehefa fakaiky ny fanjakan'ny lanitra ny apôstôly petera tsaona ny bebaina reo fa fakaiky ny fanjakan'ny lanitra sy bebana ny toroteniny fifoazana toroteny fibebana fibebana atrany satria ny fibebana dia eo no teboka iaingaminy maha kristianina marina sy velona
ary efa mibebaka dia mampiorona finoana izany toroteny izany, mampitombo ny finoana izany toroteny izany, ary mampahatry manakizay ny finoana izany toroteny izany. Reo ny fikendreny mampibebaka, mamboly finoana, mampitombo ny finoana, mampahatry hatrany farany amin'izany finoana izany. Reo misy vokany madinidinika nefa reo a, fa raha bangoina tsotra dia ny hoe ny fikendrena amin'ny toroteny dia ny azahoan'olona aniny jesosy irery ihany. Zay lotera dia miteny ny tenin'Andriamanitra no moyen de grâce na fiasam-pasoavana ampiasain'ny fanahy masina hitonan'i Jesosy mitsangana maty eo am-ponin'olona. Zay ny définition ny toroteny amin'ny martin lotera. Ny toroteny dia fiasam-pasoavan'ny fanahy masina zay hitondrano ny fanahy masina anay Jesosy mitsangana tamin'ny maty ho ao anatiny. Dia hoe paoly amin'ny romana toko fahavalo, raha ny fanahy nylanana raha ny kristy tamin'ny maty mitoetra ao anatinareo dia izany fanahy izany koa no nangana ny tenanareo mety ny maty. Teraka fifoazam-panahy io zany manafaka ny olona ny problema mirehetra na aretina zany na problema isan-karazany na inona na inona, dia fantarinao zany zay a, ary ny fikendrena dia ny ananan'ny mpiaino amin'i Jesosy amin'ny fiainana manontolo. Tonga olona vaovao izy a, fiangonana velona izy a, ary ny fiainana manontolo tena sairafanahy a dia asoavina zany toroteny zany. Tsy mizanona spirituel ihany ny toroteny fa tena saina fanahy dia mikendry ny aso zany. Io ny objectif na ny butiny toroteny dia ny asoany maha olona manontolo tena saina fanahy, ary atonga azy haritra hatramin'ny farany amin'ny finoanan'i Jesosy, satria ny tenin'ny Tompo dia mazava tsara, aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao misatonahitra fiainana. Io ihany fa raha toky tamin'ny voalohany ianao avory ianao ny ara sisy ilana azy, fa aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny Tompo misatonahitra fiainana. Zay vao omana ho an'ny olona maharitra hatramin'ny farany. Fratri ny toroteny, mizara teny ny firafitry ny toroteny dia ny fampidirana, famelabelarana, fotoatina ary fampiarana. Io telo io ny fizarana: fampidirana, famelabelarana, fampiarana. Ty vetivety kely anavasika an'ity fa zany ihany azavana izany any vaki ny fampidirana io azafady. Sotra atao fampidirana. Ny fampidirana zany io no dingana voalohany amin'ny toroteny. Ny fampidirana dia mety ho famokinana ilay tantara. Ny hoe antsika ohatra avy atrany ty dia andiko atoko fasahibe ny folahina loatsara ka matantarany Zakaiosy lehibe ny mpamorehitra izy io a, nandrian'i Jesosy nandalo izy dia ny anikazo izy satria be ny olona betsaka ny olona hitan'i Jesosy dia hoe Zakaiosy nidira fanga anao fa sy maintsy mitoetra ao an-tranonao ao an'io, dia niditra tao niara-misakafo tamin'ny an-trano tamin'ny Zakaiosy tao izy. Dia hoy Jesosy anio no tonga amin'ity trano ity ny famonjena fa izy dia zanaka Abrahama koa efa tonga zanak'olona sitady sy amozy ny very. Fa nilohan'izany dia niteny Zakaiosy hoe ny tompoko nasasako ny fananako meko malahelo fa zavatra nanalaiko fanatafanabakana dia nerako avy efatra ely. Azo atao a
ny manao famontinana ny tantara ao anatin'ny traduction ao anatin'ny fampitirana. Zay lasaina hoe ity tenaandriamanitra anjarantsika ity riavana dia tantara mikasika an'le raha anankiray atao hoe Jakaios, zay lehibe ny mpamorihetra, mitady hita zay Jesosy izy, kanefa no niany fehezany sibesaka ny olona dia nianikazo izy, kanefa dia hitany Jesosy riavana. Zany Zakaios zany ka ny tenena hoe iry Jakaios midina fangana fa tsy maintsy mitoetra amitrano, tsy maintsy mitoetra amitranonao anio. Nampiantranan'i Jesosy Zakaios riavana. Ary efa nampiantranan'i Jesosy izy dia niteny tamin'i Jesosy hoe Jesosy ny tompony asasako ny fananako mety malahelo faraha misy sabatoka nalaiko tao fanampakana dia omeroko ny fivatra iny. Nyvary tenin'i Jesosy riavana dia ny hoe anio ny tonga ty trano ty ny famonjena fa izy dia zanak' Abrahama koa efa tonga ny zanak'olona sy tahatra samonjy ny very. Io ny tapany voalohany. Ny tapany faharoa dia ny fizaranan'ny texte na ny zava-dehibe ao anatin'ny texte. Azonao resahana zany. Eny tapany voalohany dia Jakaios mitady an'i Jesosy, tapany faharoa kosa dia Jesosy mahita an'i Jakaios sy miantra an'i Jesosy. Ny tapany fahatelo dia isileba an'i Jakaios. Zany ny zava-dehibe ty riava lasa amin'izay no manazava rehefa avy eo. Hitantsika ny fananganan'ny lohateny rehefa avy eo amin'ny karazana toriteny samihafa. Azo atao mitantara, tonga dia tantara zavatra hafa nefa tsy fanohitra amin'ny soratra masina, ataonao teny fampidirana. Azo atao ny contexte manodidina eo aloha sy ao afara izay resahana anatin'ny fampidirana. Ny fampidirana zany dia misy lohateny omena ilay texte iray manontolo raha an'i Jakaios zany dia ny hoe efa tonga ny zanak'olona mitady samonjy ny very. Mety izay andininy izay azonao atao lohateny ilay fampidirana na ilay toriteny iray manontolo moa zany, na Jesosy miantsana amin'ny mpanota lohateny azo mitsangana anatin'ny fampidirana zany. Ka manomboka amin'ny lohateny io sika na texte fidina ao anatin'ilay perikopy io na texte hafa na andala soratra masina ao amin'ny baiboly io ataonao mafintina ilay toriteny manontolo a dia miditra amin'ny contexte eo aloha na eo arian'ny toriteny isika na ny texte, ary miditra mifamotinana ilay tantara tao fohy dia fohy dia mampiditra ny hevi-dehibe ao anatin'ilay toriteny dia maroso avatrany. Efa dina ny zavatra mampiome tadi toriteny anankiray zay dia tenaandriamanitra ity moraha ratsy ity raha rahabe izy ity dia fa io zany loatra ny fahafahafa enjakenjana ihany aloha fa tsy hita moa tsy maintsy atao izy ity dia fa manomboka amin'ny amintsika ny olona dia fa aliko izy ary zany mitsitsy raha ny tena marina aloha dia tena mampiasa terme ankehitriny izy tena grave izy ity e zasy ny olona ahoana ary zany fampidirana zany fa mila matotra tsara mivoalanjalanja tsara fa tsy mampiome na masikaiky na zanadravy fa tena mila matotra ny totena fa mila bilara fa ho lasa ny fotoanatsika tadidina tsara fisotro ny texte contexte ny FTP contexte mitorona fandoiana contexte mitantanoana contexte tsy maintsy jerena ny fampianaranoany fiangonana dogmatika ary fiaro izany fampianaranoany izany tokoteny apologeta jerena ny taom-piangonana na ny hirana ny fabaka projekte na ny vakiteny dia atao tandrifony texte. Ny famelabelarana zany dia fandiniana ny fizotran'ilay famelabelarana fizotran'ny texte manontolo. Tadidina tsara ny filaharana, azo atao ny mampilahatra azy hitantsika rehefa avy eo, na mety fitininao amina hevi-dehibe samihafa izy. Jerena ny texte zay mety mitovy amin'io raha ao amin'ny Lioka izy a dia mety tantarainy Marka koa, dia mety tantarainy Matio koa, dia mety tantarainy Jaona koa, dia mifameno ireo a dia tsara kokoa ny fahalalana an'ilay andinin'ny soratra masina. Dia jereo koa fa misy noty eo izay manambara an'io texte any amin'ny testamenta taloha. Misy noty 4 eo na hasy eo na inona eo, vakio ireo texte ireo a dia na ny testamenta taloha na amin'ny testamenta manampy ianao besaka amin'ny fitorianteny io a amin'ny famelabelarana. Kanao zany dia jerenao koa amin'ny famelabelarana inona daholo ny fampianaram-ponoan'ny fiangonana ao anatiny. Ohatra tamin'ilay teneny teo zao dia hoe anio ny tonga ty trano ity ny famonjena, misy teny misy mot clé ao famonjena ohatra
azavainao zany mahay nyfampianara-pinoana. Mitoriteny zany dia mila mahay nyfampianara-pinoana na ny dogmatika, fa ny dogmatika rehetrarehetra ao anatin'ny texte dia azavaina ilay fampianara-pinoana, satria tsy azo olona ho azy io. Ho an'efa mpianina efa pastora dia mety ho azy, fa ianao mila manazava ny fampianara-pinoana sy azavaina ny fampianara-pinoana na tantara na zavatra hafa mifandray. Raha vao misy ianao zany mitoroteny ka ataotsika hoe tsy misy pastera, dia tokony raha vao momba ny fibebahana mitoroteny dia manomboka amin'ny hira hatramin'ny voalohany, dia hira fibebahana no atao, na mivakitetesa mety taloha, na filazantsara, na mivavaka atao amin'ny pastora. Tsy mandeha ho azy mipelikopasiny etoary io, fa mifandray ireo raha fitiavana ny texte. Kanefa tsy miresaka fitiavana ny hira ataonao, tsy miresaka fitiavana ny vakiteny atao, dia tsy mety. Fa mitohy daholo manomboka hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny faran'ny liturgien'ny fiangonana, dia ny toriteny no ivony a, ka milaza zany toriteny zany izy. Hitatsika ny karazana fampiarana famelabelarana telo samihafa rehefa avy eo a, fa iny karazana famitinana fotsiny. Fampiarana sady efa mamarina sahady an'ilay fampianarana isika. Fampiarana dia fampiarana toriteny no fiainam-pianana anatrika ny fiainao amin'i Jesosy atao tandrify ny zava-misy aina, ny fahaizana, ny vo intellectuel, finoana, toetsaina, toekarena, ny vo de vie, ny contexte social, politique, économique, historique, religieux, culturel, ny actualité, ny olana tokony ho vahana sy ny sisa, faranana amin'ny filazantsara, ny fampiarana fary sy namana. Tsy tsara raha vao manomboka ny toriteny dia fampiarana no atao isika no zava, isika no mameny, miavaka sisa. Tsara raha fidinina ny hevidehibe voalaza atao amin'ny famelabelarana, aireo no ampiarina amin'ny fiainana zay raisiko amin'io farany io. Zay rehefa anao fampiarana ianao zany a, dia raha nytantaran-jakaisy teo dia tenyandriamanitra amin'ny tompo asika androany ryavana, dia momban'ny zakaisy zay nanketaheta teny eta Jesosy, dia ampiarinao io tena mangetaheta te ianao Jesosy tokoa vainao. Tsy mano tena azo atao sara zany karazana endrika alegore zany. Zakaisy niampy an-trano amin'i Jesosy, na Jesosy niantrano ao amin'i Jesosy, ao amin'i Zakaisy. Iry avana dia anasany tompo anao koa ampiantrano ny tompo, zay fa milaza aminao io ndrefa mitsangana mombaravaranako manodontonao Jesosy. Raha misy mamoa ny varavarana dia hiditra ao aminy aho, dia sakafo aminy aho. Tena azo mihinana tsara, sokafo ny fona, sokafo ny tokantrano no idiran'i Jesosy. Ny FDP ampiarina. Faharoa dia amin'ny fiainana andavanandro, jerena tsara ny fiainana olona andavanandro, dia ampiarina na isana andininy io na isaky ny FDP io a, dia mety avokoa. Amin'ny faripiarany zava-misy ny aktualité jerena daholo zany zay zavatra zay amin'ny fampiarana. Hitatsika raha ny tokony izy mantsy a, tena nahakatory teny anankiray dia averina ity teoria ity a, dia naraisina ny introduction aloha. Tampoko misy ny famelabelarana na zazana aloha dia adimbony mekolte, satria tena tao asala maimaika zany lay izy, dia tena sy zazany ny 20% ny voasoratro rehefa mampianatra, fa ny 80% fanazavana. Fa tsy maninona moa noho ny fotoana dia iverina fa zay asiketo dia isaorana ny tompo zany. Tsy fararana amin'ny lalàna ny fampiarana. Verinao ravana satria mpanota fely ianao. Tsy lainy Jesosy ny mpanota tahaka anao, matevikoditra amen. Voninahitra an'Andriamanitra raha sanakary fa ny masa efa azo hatramin'ny taloha indrindra mpamaraka zay. Aha, fady tianao Jesosy ravana tahaka ny tiavana ny Zakaiosy, na dia mpangalabolan'olona tamin'ny hetra aza, rehefa nanaiky ny idiran'ny fiainany dia nibebaka Zakaiosy. Jesosy manonona famonjena amin'ny mpanota zay mibebaka ryavana. Raha fonina koa ianao anio, anio vo ao varavarana fonao idiran'i Jesosy, hitokantranonao anjakany, dia ho tonony tompo aminao koa anio ho tonga amin'ity tranotiny famonjena. Tianao Jesosy raha dia mpanota zay
Tena mahazo aina mpanota mandrefa hay na de maloto farakzarasa azy izy mbola misy tanana mitsotra ty azy manakanazy i jesosy zany fananganana matsy fiaina sio mpitoteny asa fananganana ny maty tsy fitsarana olona hitatsika rehefa avy eo fa misy sasany a manao vagence izy rehefa mahazo micro zay zavatra nitsanga rehetra tamin'ny herinandro iny vo tanisany eo amen natapitra ny vaovao tompiangonana tamin'ity herinandro ty aloha amin'ny herinandro avy mbay tsy fantatra mizara jesosy manangana ny maty mampaharitra amin'ny olona hatramin'ny fahafatesana zay miasany totely de anjarantsika na toetra n'zay na tsy enoana fa tena hitoetra amin'izay satria mpanompon'andriamanitra ny fokoa itsika rehetrarehetra dia hitondra vahaolana ho an'ny olona ianao zany fantarony fiainana iana ny vahaolana ny problema anana mety misy marary eo mety misy manaolana eo mety misy manana an'izao hoe mitondra vahaolana amin'ny fiainany olona manontolo ny toroteny toroteny amin'ny testamenta taloha vakiko ihany a fa tsy avymakiko anareo a ny toroteny amin'ny testamenta taloha dia fadina ny hoe hoy jesosy eto amin'ny texte fa jehova na tompo na mpaminany fa aza atao hoe jesosy ny zavatra voasoratra amin'ny testamenta taloha fa mbola jehova no miteny ao a mpaminany no miteny ao ny faminaninana an' jesosy tokoa izay lafindrehetra ka dia tandremana ny toroteny amin'ny testamenta taloha dia tsy masy zerenao fahatanterahana amin'ny testamenta vaovao tsy maintsy misy io na texte io na boky ray manontolo io tsy maintsy zerenao a ohatra fotsiny zao isaia toko fa fitony andiny faefatra ambiny folo dia hoe isaia indro nananaka ny virzina teraka zazalahy nanarana atao hoe emmanuel azy io tanteraka lioka toko faharo vonoiny za natolo ny exodosy toko faharoa ambiny folo fafasiko ny jehovah io azy io zy ny tanteraka jaona mpanabatisma jaona toko voalohany andiny fasiny amroapolo manondra an' jesosy hoe iny vanakon'andriamanitra zay naitra nyfanatanyzao tanto misy foana fahatanterahany testamenta taloha amin'ny testamenta vaovao ny loterana de miteny hoe miafinao ny testamenta taloha amin'ny testamenta vaovao na tanteraka amin'ny testamenta vaovao a ny testamenta taloha misy ahatelo amin'ny dimampolo moa dia haisika tsara fa vana karazan'ny pasika isika izy dia voalefa ny fahotantsika ny dekapoka taminy nanasitrananantsika jesosy maty sy nomboana teo amin'ny azy fizalena no ao ambadiky ny zany rehetra izany adea reo zany nitoroteny amin'ny testamenta taloha nitoroteny ny mpiandro miseho amin'ny endrika maromaro nitoroteny ny mpiandro ao ny raha adymaraina mipelikopa tena manaraka ny litorgia anao manaraka ny tampiangonana anao ao nitoroteny amin'ny fotompifazana na any amin'ntrano be na tampiangonana io fotompifazana sy voatera anaraka pelikopa io fa mety zay alamin'ny komity na zay fitina ao nitoroteny mandritra ny tafika masina afa koa io mpampianatra reo a ny pastora sy rinentolala no mandaminan'izay rehefa reo ina ny mahasamihafa andreo fa tsy mitovy reo ao nytoroteny mandritra ny dinika manokana misy olo anankiray tady fampahirezana aminao inona ny karazana toroteny atanao tsy mitovy reo ary nytoroteny amin'nyteny fahavibana zay ro minitra toroteny koa reo tsy lasaky ny dimy ny karazana toroteny atao ny mpiandra dimy karazana tsy mitovy reo karazana toroteny anaky dimy reo misy fadisoko indray mandeha raha omonia mbola mpianatra pastora tamin'izany na fanafo loatra moa omonia no mpitaritaha karamalaza dia namango marary afanampono zany riavana zao de zao de sitranin' jesosy jesosy riavana tena mahery io tonga ny rapiso avy ao amangy an'le fianakaviana e dia lasa n'le rahalahy mateo pastora izy lasa aoanao a maty maty a jesosy tantara veloa aza de mba mahafanay fitafa ohatra loatra fa de ny hoe mangataka amin' jesosy sika mba hosotranony zany karazana anankiray lazako anareo an'iza fa le karazana toroteny dimo reo a voazavain'ny mpampianatra anareo reo misy fahasamihafana io ny an' jesosy sy ny fahafatesana ny farany vavahady aona ana aminy io aza tenenao anangarany maty jesosy fa ry lazarosy no nasangany tao fa ianao mpitoroteny dia
tsy manery an' jesosy ka sy maintsy ataon'zao nisy mpamonanta madagasikara misy zanak'olona maty de hoe anao fahavavahany fahatsaran' jesosy lasa ny tenao ndrefatrano efa nakeovininy anaovan'zareo fisarambahoaka le rangany lazan'ny mpaminanta satria ny amandroanyny fatsy nisangana ny maty am'izao koa moa de misy an'tony mpaminany vonsonsonsonotra tony atao mpanjaky tony hoe efa roapolo ny olona nasangany tamin'ny maty zao hoe so de efa novonony devolonao ihany izy de nisasangany devolonao ihany koa rehefa av eo mila mitarina amin'ny totena amin'ny hafanam-pona. Misy karazana metode amin'izay zany zao metode zao dimbiny folo minitra valombiny folo valombiny folo minitra sisy de ifarana ity fampianarana ity karazana famelabelarana karazana totena metode rehefa mitotena zay indray zany no ataotsika angatana misy amaky an'io karazana io. Misy karazany telo azo lazaina efatra io na dimy io na enina io a fa hotazo amintsika io telo io aloha de ny ray a tematika ny ray textuel ary ny ray a homelia reo no karazana totenana telo a zay misy fa izay famitenana azy telo reo de mizara roa ihany le toteny lalàna filazantsara telo raha nytoroteny lalàna fotsiny de sy toroteny loterana zany raha nytony nytoroteny filazantsara fotsiny de sy toroteny loterana zany fa nytoroteny loterana dia lalàna sy filazantsara azo lazainao mitsabo ny toroteny mazavaiko kely raha misy olona vao ny ampandosita anankiray marary mitandrifo ndray ampandosita de tonga la docter satria mba tsy te hikitikitika an'le olona fa de marary a de asery anestesi fotsy ny tandrifan'le faritra marary de bandiany de mandeha ny moditra soamantsara ianao fa tsy mare mangana marary tsony a tsy mare tsy ny docter ay nasianao anestesi afaka ny herina anestesi verinao marary ndray fa misy docter ray kosa azany marary anao ato asery anestesi nididieny mipatahany taonay vatao anatin'ny sinay nyfatorantsara zay vao nasiany pasement de misy ndray kosa nanao pasma nididieny fotsiny de mitatahany de vita zay andanamo de am'izay ianao sady sy nakatony ny fery sy nasiany pansement reo ny sarymy toroteny loterana fa ny toroteny loterana de sady nididiana misorona tao ny vato tao amin'ilay sinay ny fatorana nasiany pansement ny bandina de nasiany surveillance rehefa av eo nisy suivi ny olona manao lalàna fotsiny de lalàna masy de ny hoe veraa zao mataovinao zao mataovinao le zavatra mitaky mindidi folo moa mazava amle izy fa sangy tsy mididi folo ihany fa ny teny rehetra zay mizavatra milaza mampanotanao sy zavatra tokony ataonao de io no takiny ny lalàna. Ny filazantsara kosa de milaza ny famailany keloka sy ny famirampo ao am'jesosy lalàna zany de lay ansy ampiasain'ilay mpandidy tena marary nydidina sorony tao la tsinay misy vato zairina tsara tao pansement bandina tsara io miasan'ny lalàna io telo manisy manambara tiny sy mety tino aretina aminy fa sy manasitrana izy tsy manasitrana izy manolo fotsiny izy mety tsy ana mety tsy anapaka akory lay mpandosita raha izy fa mety
sokafanao fotsiny de eo izy io fa ny filazana tsara dia tena sady manala alay aretina mitsabo ary mbola manontany rehefa vita fisabona nahoany ianao zay maherezy ianao zay zany hoe na jesosy ny tena matoki anaka io ny filazana tsara na dia mpanota azy anao ti ianao jesosy mialay amin'ity aretina ity fonsitranony tompo anao inona no mercurochrome sy ny ataosika hoe fanafody ahositra eo tsisy fanafody maro eo fa zavatra tokana ihany rany jesosy ary tiso inona ny prescription ataony eo tena misy prescription lava kosa aloha e amin'ny prescription ty dokotera ty da inazany ny lava eran-tany tsy manontolony prescription sy maisy ataon'olona marary raha teo sitrana izy raha miteny moa lay dokotera ianao tompoko alerzika na crevette ao anatin'ny prescription sy mahazo mena mihinany eo anao fa maty ti ny prescription nlay dokotera filazantsara jesosy raha ho ty a dia hovelona ana eo zany na mbola fitorianany filazantsara lalàna sy filazantsara ka ny filazantsara mandrakariva anao marana anazy ambara aloha ny fahotany olona ny didy samihafa ny tsy mety tokony atao samihafa dia avy eo amin'izay de hoe raha vonina io venao ry avana vonina ny rainao jesosy fa raha vao tonga dia lalàna fotsiny veo ry avana satria mpanota amen vavaka sika very ny mpanota rehetra kanefa rehefa mibebaka izy ho raisiny jesosy tsy avy any sy marina ho ny tompo fa ny mpanota ibe tonga dia mahazo ainy mpanota mandre izany zavatra izany ny toroteny io milia vakiny io azafady fo de fo iny manaovako azy io a de mba tsy mitarazoka loatra ny fanazavana azy fa de tena vakiny azafady sorato ti omeliaty zany a raha manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fasivy ambin'ny folo la texte dia zavanao ny andiny voalohany andiny faharoa andiny fahatelo hatramin'ny andiny fa sivy ambin'ny folo na regroupenao alahatra ao zay ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy aloha na zavaky nytambatra ny andinin'ny fahenina ka hatramin'ny fahafito zavaky nytambatra andiny fahafito ka hatramin'ny fahavalo dia azoko ampiarina isaky ny andininy io a na ampiarina any amin'ny faran'ny toteny avokoa io zany azavaina isaky ny andininy io azo atao a manome lohateny isaky ny andininy ao anatin'ilay fanazavana manaraka ny toroteny tematika kosa dia manangana lohateny tema iray mahavoafitina feko a texte manontolo ka ny fanazavana rehetra dia manodidina zany lohateny izany avokoa tsy voatery lahatra ny fanazavana ny andiny fandratofana fehezany teny farany nampetiko da eo afoana na ny amin'ny voalohany tsy voatery azafaina daolo ny andiny rehetra fa azo alavina nafitiana tahako fananganana zanakevitra vitsivitsy ny lohateny natsaka ny tombony ity toroteny ity dia hatrany amin'ny lohateny dia efa azo ampiaina zovatin'ny afatra no sady voafitina tsara foy tsotra mazava mila manazava ny fotomony ny olana aminy dia indraindray mety tsy ho voazava ny andininy
na teny sasany na koa mety miverimberina ny fanazavana mety iolana koa raha tsy hitandrisony pelipoka ny lohateny atsangana noho izany dia tsara ny mahay mifantina ny lohateny ty zany any dia tsy milahatra na anomboka nyfarany anao tsisy olana anomboka vola anao manazava tsisy olana fa fitininao hevidibebe telo na efatra aza atao maro loatra koa ny hevidibe mizara hevidibe valo ambin'ny folo izy ty teksty ty ry havana telo efatra raha be indrindra voalohany zao ny teksta anjakao sofidy isika dia ny hoe zakaiosy mitady ahita an' jesosy tapany faharoa jesosy mahita ny zakaiosy miantsano ny zakaiosy hevidehibe fahatelo zakaiosy jesosy miantrano ao amin'ny zakaiosy reo ny hevidehibe telo dia azavainao araky reo dia azonao ampiarina isaky ny andiny ny heviny raha vita ilay hevidehibe anakiray dia manaovanao fampiarana hita ny hevidehibe faharoa dia anaovanao fampiarana ity tematika ity dia tsy maintsy manangana lohateny ary amin'ny fampidirana le ty teny zany anao amin'ny fampidirana hoe ny lohateny na ny hevidehibe tsy voatery lazy ny hevidehibe ny ty ten'andriamanitra ny zarasika ty ryavany dia jesosy miantrano ao amin'ny mpanota na jesosy mamonjy ny mpanotana misibebany zakaiosy zany daholo dia azo lohateny azo atsangana amin'ity teksta ity kanefa raha fitinitsika ryavana ny tantara dia ohatran'izay zany fomba anaovanao anazy amin'ny introduction jesosy miantrano amin'ny zakaiosy mizava-dehibe amin'ity ten'andriamanitra anjarasika tsy voateriteneninao lohateny angeny izy fa lasa teorika be izy raha hoe lohateny ravana amizao teksta zao dia fa mizava-dehibe mifohitra anatin'ity ten'andriamanitra anjarasika ty ravana dia jesosy mety miantrano amin'ny mpanota raha fitintsika ny tantara dia zakaiosy zaozaozaozaozao misavatra hevitra manandaza telo manao plan amin'izay anao olio olao anatin'ny introduction io voalohany dia jesosy zay mitady zakaiosy ny faharoa zakaiosy mitady an' jesosy zavady ny faharoa dia jesosy mahita any zakaiosy fantelo jesosy miantrano amin'ny zakaiosy reo no plan dia mihitra amin'ny développement averiko zany amin'ny introduction manao lohateny fampitinana ny tantara manao ny plan amin'ny hevidehibe mihitra ny famelabelarana famelabelarana amin'nyzarareo telo homelia textel ary tematika zay a toroteny textiel zay vo tena farana amin'izay ny fampianaratsika zany de a tiny matetika ataon'ny mpiandro ty tsy fantatra ao nomelia zany na textiel na tematika fa miakatra midiny eo izy miakatra midiny eo izy dia tsy maninona moa fa dia anelanelan'izy roa zany any misy an'tya namana galohateny izy na misy tapatapany koa zavay milahatra dia mifangaro eo zany eo ny toroteny mahomby makeny azavady inona ny toroteny mahomby manovany jesosy le kristocentrique sy ny famonjena vitany tena soratra masina ny fototra iorenana ny omana tsara ilay mpitory ampivavaka ilay mpitory no tariny fanahy masina ilay mpitory ahitana lalàna sy filazantsara mitondra ny fibebahana sy ny finoana sy fanantenana mitondra ny fahalalana sara ny soratra masina toroteny tsy mahomby vakina azafady ao tora rivera mba mamaky koa azafady mandeha amin'ny herinytenany sy ny fahalalany fahalalany toroteny fa sy tariny fanahy masina
tsy fizarana ohatra ny tontolo ka mba tsy tafonandriamanitra tsy mahomby ny tontolo tsy rahavito ny mpiaino na tsy mazava tsy mahomby ny tontolo lava be satria leo io ny sasany aza matoy eo amin'ny toerana tsy dia tsara ny tontolo aleko dimy mbily folo ka hatramin'ny roapolo minitra ny fahalavana rehefa manomboka adin-dray ianao eo a dia efa matory ny sasany tonteny alegoria tsy dia raha soaza aloha ny alegoria fa matetika zany ny mpiandry a ohatra vakina hoe tantarana anasitranan' jesosy la zamba vita la vakiteny ray masina manao sinana ny famarinana ny tenao ny famarinana aminy dia mipetraka ny riavana isika izamba io tonga dia fampiarana zay a tonga dia alegoria mamaly kosa aloha raha zah mitoerany fiaina zasy zamba mahitra tsara masoko mialatsiny aminao ampitoriteny tsy ohatran'izay fa mety tsy ho zamba ianao riavana fa mety manana aretina afy ianao mety matoka ana anao mety tsy mahita tsara ny ahtsara ny kristy amboarina fa tsy hoe voavita la vakiteny la tonga dia fampiarana tsisy famelabelay vaina aloha ny teksta zay vao ampiarina ary rehefa ampiarina tsy voatery ny zava-misy amin'ny teksta no zava-misy amin'ilay olona miaina fa dia tsy dia sara izay a lafi nyzavatra misy fitsarana io moa dia efa voalazako teo hoe io ny sasany vao manao valifaty ny zavatra hitany rehetrarehetra ny zavatra tsy metimety aminy amin'ny fiangonana na pastorany tsy tetiany na mipiaraka amin'ny ao tsy tetiany ny any no anaran'olona fotsiny ara tsy vitany io fa mpiaina fa mahafantatra hoe ranona nyvizena am'izany tsy mivize olona ny toteny fa mizara anizy otsika teo mizara jesosy zara famonjena fa dia mba mila mandiny tena ihanytsikena am'izay a fa dia ataovy tsara ny fiomanana fa tsy opitoeranao ny olona hoe zarina mitoriteny androany tompo tsy miona tofaminanaha jesosy ie raha mamangy tokantrano indraindray mety ho tratra amin'izay anana fa mipio mipiandro zany dia efa misy teksta homany meloany an-trano voiaingy izy voiaingy izy dia efa nomako manasady raha tendrena tampoka izy dia fa misy zavatra voahomana fa dia mila fanomanana toroteny sady fara anatanteraka amin'izay izy tompoko fa fanomanana toroteny vakina hatra voalohany mipetra amin'ny farana izy ireto fidialarana ny fanomanana toroteny fitaom-piomanana vavaka fandiniana taitsy fijerena taom-piangonana famanina boky samihafa efiteny concordance dictionnaire biblique fandiniana momba ny fiaina contexte social économique politique religieux culturel jerena ny actualité besoin problema ny fiaina fanoratana nyfinite servan atomboka mivavaka ny fararana mivavaka ny fanomanana nytoteny tsara nahelomaro farafaritana miomanana nytoteny na tsara tokoa na rovoroanydeto tsy tompony teny no toteny fahaovan'ny vitarerafanaymasika izy miteny aminy aloha teny voatoriny amin'ny afo tsy azatao tontolo fiomanana fasofazatao misy mpiandry alaifanay laza fa tsy ilaina ny fanomanana fa efa tadiamin'ny fanay diso tanteraka izanyfeveranaizany satria eo amin'ny fanomanana sy ny famakinamoky sy fahimboly sy fitonomana vavaka no aroran'ny fanay zay tokony lazaina eo ampoteny noho izany izay tsy miomana dia tsy namela ny fanay mano ny fanay ampianatra sy tarika azy ka dia mandeha amin'ny herin'ny tena fotsiny izy mivavaka ako dia mankasiany tena mitoriny teny ny teksta otoriana ary mipiaina jesosy ny tompony teny fa tsy isika azo soratana manontolo ny toroteny nefa azo atao koa ny manoratra ny hevitehiny fotsiny na manoroao tsara tompo fanomanana vavaka voalohany vavaka mba hotarian'ny fanahy masina ianao a ny fandiniana ny fanomanana av eo a mamaky an'ilay texta averina androina ny telo la texta fa sy vakendra mandeha fotsiny manontolo av eo a
Mijery nou zijn naam bij Bol, testament alleen maar testament van vorm en zaken de teksten. Nee, va manara kan zeggen nee, nee van zaken. Af en bij Bol, nee, om ten Franse, die lijn hij aanzet en dan maar zaken ten, dan hij ten gasten misschien wat we filactera, dat is nou iets die ze hebben nou in Frans, ze hebben nou een dictionair, ze hebben een chamiafafa, een boekje, en geen figuur aan het eraan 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 Turtim, fa ni buki eken ni fiangunana literana Malagash. Dia bavaka wan pianko natem sena wian bavana fan pianko metnam bavaka mandita fan manan. Faran de mission swatana mantul ni zaratel zane yu turtim ni mission turtim sman ura chamis. Tunga de tifus mwete bebo. Ifa tolu zan teretere. Pian ema vuchan chacha lizio. De farane mati tu farum binful tu kunu vakina. Liuga tu farum binful nu vaki. Sike de tsima na onzefa manura chama na karivi sike. Tsfidi na onzefa manura chama. Misle manura chama antulo la text uturin de mama ke zesu siriava lefani ala teo dia mafna chanfumba. Nano van in de turten. Jou, voor in de milkau, zie de zaak. Als het al, Michel Manofa, de van ons een of de band en dan te hem de surata, en de een te hem zijn mas, Ramanur van Mantuber. Miskusan Mano, plan na, pan fusna, de corona ter naevata, de swatan en toxin de misurata masna, zij, tangrifi, usan mazatana, de mano plan fusna, na plan, detaille na plan. Fuite fuia de metafkoa de aitanoa nentin sura chamash fatsara yana namano plano de shua moklen lai plan yana uresana matna we mbesha famzina we to mbesha famashina na we to mbesha kibana we to de ne tampion gunan onze tutti na ladia de mis tampion gunan na literan ne advento ne trinite ne pasca un passio un anno di formazione un turtene di semanzi manare canro se un turtene di terano di manare can tompiangurana manare can pericupa manare can ne teologia di terano turtene di terano io usano il nome di narascanguane na umiletica ritualiene mi fa marita nel turtene di Fiturina fila ranzara, fiturina papa mafali, fiturina ne ha fatto andare mancia, raftina deve, misana di sussi o mio narece, ne piaim. Ari, si assampa suavana, a piacere fa la massima, chi torna fa un'zena vita di sussi, ne tovi, turteni, zan. Ni ma turteni, turteni, e chi non sa faccia te, mi turteni, ari, mi piaim. Ni pturten dia urina vita patis pernah ada mantan saya nak faham masa si zanian fa ira kesuruh Kristi ptur apa kan remanca mo Davis ni pturten es mo Davis naras fitun rantena dia tuin tante musiknya ini tanam buka nak kerja fa tanam sah misi nana mu misi raca nana tanam dem sara tante muka rezeki sismina nanti Sari tena me mancha. Faram pturten ras fiturantena. E tu intanteli, in antanan bukayan, ka vom tsanga neu no hitur ufutiaga no nefe mo, ah, tfuna ne tani mga no. I tsanga neu nta, tu famila ankel, kwa nefa pia, rani no, tsme tu famila yen. Izlaza, fa masina n fiturantena, no, karefa brau no, mishfa abo, mishfa ten, mishfa yen, kwa brau. Asha, zna rolu ti brau ti. Sipa. Dei tu non fa macina na vena non è no rasta con la te ne più tutti de te
tena modely anao iraka sokomo kristy epistile velona lazany kolea zany hoe ianao vakiny olona nambarako teo anefa fa sy andriamanitra ny mpitoriteny taiko soloha de efa vitany sy andriamanitra ny mpitoriteny fa sangy miezaka sika hitsoro ny toriteny dia misy karazany dingana telo sy maintsy arahana misy ny fampidirana misy ny famelabelarana ary misy ny fampiarana ny fampidirana dia misy ny azo manangarany lohatenina tsy manangarany lohatena anao fa fitinina la tantara de veo asina plan miditra amin'ny votoatina famelabelarana ny famelabelarana de zavatra roa ny ankina ny famelabelarana lalàna sy taovy mafimafo raiky mitohy rehefa mamarana toriteny anao lalàna anao taonao sany filazantsara a tsy maria mikiomana jereko tsara ny vavana rehefa mamarana ny toriteny lalàna sy ny filazantsara anao taonao indra anao marana anazy filazantsara anao marana anazy misy karazany teny ny toriteny ny développement zany famelabelarana diany tematika homelia ary textel ny tematika de manangana lohateny anakiray ianao de misy lohateny telo na efatra koa tsy mihoatran'ny efatra fa azo atao marobe fa telo ny tena tsara ary ao anatiny io de azavainao isaky ny lohateny mahavita ny lohateny anakiray de ampiarina io mahavita ny lohateny faharoa ampiarina mahavita ny lohateny fahatelo ampiarina io dia fampiarana tandrify ny mpiaino a dia fampiarana zay mifarana amin'ny filazantsara izany ny toriteny homelia manomboka amin'ndiny voalohany fanazavana ka hatramin'ny andininy farany andininy voalohany andiny faharoa andiny fahatelo azo matambatra nefa ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahadimy na andiny fiaina ka hatramin'ny fito a de azavany io azo mampiarina tsiraray avaka nefa azo atao koa any amin'ny farany anao vao manao fampiarana ary ny textel de anelanelan'izy roa sady afaka manao fanazavanisany andinin'ny soratra masina no ampiarina ihany koa anelanelany na manangana tema na tsy manangana tema mifangaro ao zany amin'ny tapany fahatelo ny toriteny dia mifarany zay tena farany dia ny fanomanana ho azy rehefa anomana toriteny dia mivavaka mba hotariany fanahy masina baiboly ireriany ny texte mitoriana mijery dictionnaire mijery heviteny mijery boky samihafa fampianara-pinoana boky ankeny loterana ihany fa sy ny boky rehetra ary farany dia ny fanoratana azo atao ny fantana manontolo azo atao ny fa plan foi na plan detaillé misy ny manao tsy manoratra misy fa dia efa andoa daolo fa ampiteneny fanahy masina sy manoro hevitra anio ny loterana na de misy any aza manao a fa tsy de tsara misy toriteny fa tsy lasaky ny dimy toritenyny mpiandro malady maraina amin'ny fotoam-pifoazana amin'ny tafika masina amin'ny dinika ary amin'ny telo fampiabahana ireo toriteny dimy reo a le karazany dimy reo tosikisika amin'ny mpampianatra any aloha fa tsy tratra androany fa dia zay no tratra androany a misaotra anareo naharitra ny hainy ohatra ny farany misaotra to nahatra andriamanitra ireriany zay fampianarana tsotra sy fo izay fasatra mbola afaka manontany ny olona efa tatitry ny io folo minitra no ananany mpametram-panontaniana ento ao ary fanontaniana ary ye niveau de vien'ny mpitoriteny mila fantarina raha ataotsika hoe olona irahy anao zany mandeha madagasikara ary ambany vohitra anabodra tsymoarina i metro zany lavana dia karazana masinina anakiray a mandeha mombany tandriny faripiainy an'le olona zany mila miteny ianao miteny tanàna amin'ny orka ianao nefa ianao eto kanada zavatra zany hoe ny tena ampiana fotsy de hoe sady fantatra ao niveau de vie iny e niveau intellectuel ny hoe na miteny français ave de azo nyreto olona reto a na ny réalité iainany misany teny
amlay olona tenenana ianao hoe tena hoazony sara indraindray ary raha mitoerana hafa sy misoatapato izy azy atao manao dialekta raha hoe ialatsina hoe any faritra tandroy ianao talilio zay vombolana any raha taonao tadidio sy fantana raha teana ho azony olona any faritra roy torotenao dia manaova talilio ny tombony amin'ny literana kosa nefa dia mahay malagasy ofisialy avokoa ny kristiana io dia tena tombony amintsika io ka navaiza navaiza dia enyto asana mety mahavalinazy fantanina hafa misy mpampianatra anazy zareo hoe raha apetraka amin'ny fanontanianao izy any ko tsy misy manontany dia roa mety hoantony mety tsy azo mihitsy ilay izy dia mety misy antony faharoa koa izy lay olona hoe mety tena mazava koa ilay izy ka tsy fantatra moa ao anatin'izy io na tsy azo mihitsy na tsy mazava fa dia raha tsy misy tsony ny fanontaniana nika dia mbola manana valo minitra sika eto a ka dia azanikeo angamba nynako dia faranako nyvavaka anyloany amezako vavaka sika tsy ampy fifo jesosy ny fanazavako famangataka anao kosa fanahy masina iteny amikony retiko anakonao zay ny haino ahatonga fahalalana tsara ny sitraponao azahoan'ny zarina koa jesosy amin'ny androm-piainany rehetra amen Sanzimitarayami, Ramiraneri.